Omenantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny vokatra feno nandritra izany fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligna analamanga teo amin'ny cross country izany a ny namana Norbert Akotomalala moa no amitina izay vokatra feno tamin'ny cross country izay. Toy izao ny vokatra rehetra feno nandritra ny fananana azakazaka cross country fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligna analamanga izay nitanterahana teny amin'ny Boudepiste Ivato ny alahady 24 janoary lasa teo. Eo amin'ny mazazalahy 4 kilometatra larana voalohany ireo mananjara 7.5 minitra sy 5.7 sekondra avy eo amin'ny zamma tsimondrano larana faharoa isahaza fity 5.5 minitra sy 7 sekondra avy eo amin'ny Cospen larana fahatelo Rafelmanga Johnson 5.5 minitra sy 6 sekondra avy eo amin'ny 3FB sokajika dia 9 kilometatra Tolojanahary Vatsy 7.5 minitra sy 5.3 sekondra avy eo amin'ny Ajaka Varadrano larana faharoa Onjamepita 7.5 minitra sy 5.0 sekondra avy eo amin'ny Graz Radom ary larana fahatelo Joseph Fanomezatsoa 7.5 minitra sy 5.3 sekondra avy eo amin'ny 3FB. Eo amin'ny junior zazalahy anavirandalana 8 kilometatra kosa indray ny azy ireo larana voalohany Rakotoarsoa Jean-Michel 7.5 minitra sy 7.0 sekondra avy eo amin'ny 3FB ANS larana faharoa Itahinina Thierry 7.0 minitra sy 8.0 sekondra avy eo amin'ny Cospen larana fahatelo Rakotonarivo Jean 7.0 minitra sy 7.0 sekondra avy eo amin'ny 3FB ANS. Teo amin'ny senior lehilahy 10 kilometatra larana voalohany Onjaniaina Patrick Hervé 7.0 minitra sy 7.0 sekondra avy eo amin'ny Cosfa larana fahaloha Rabemanantsoa Patrick 7.0 minitra sy 7.0 sekondra avy eo amin'ny Cospen ary larana fahatelo Randrianirina Rivosoa 7.0 minitra sy 8.0 sekondra avy eo amin'ny Cospen. Izay ny teo amin'ny sokajy lehilahy fa ho an'ny sokajy vehivavy kosa indray minima zazavavy larana voalohany Razafindrabe Edoarda 7 minitra sy 7.0 sekondra sy 2.7 avy eo amin'ny AS2A Anatsimondrano larana faharoa ny fanakaiky tamin'ny tao Ifelaniana Mampionina 7 sekondra sy 7 minitra sy 7.0 sekondra sy 7.7 avy eo amin'ny AS2A Tsimondrano ihany larana fahatelo Miora Fity 7 minitra sy 7.0 sekondra avy eo amin'ny Cospen sikajy kadet 4 kilometatra larana voalohany Ramiadamanantsoa Avitra 5.0 minitra sy 7.0 sekondra avy eo amin'ny 3FB ANS larana faharoa Solofasmiora Mioty Fity 7.0 minitra sy 2 sekondra avy eo amin'ny Cospen larana fahatelo Ranaivison Juliana 7.0 minitra sy 5.0 sekondra avy eo amin'ny CCA. Eo amin'ny junior zazavavy kosa indray dia Irazanak'olona Miora 13.0 minitra sy 2.0 sekondra no nahavitany izany 8 kilometatra izany avy eo amin'ny Graz Radom faharoa Iantsafity 2.0 minitra avy eo amin'ny Cospen ary larana fahatelo Faratiana Santatra avy eo amin'ny 3FB ANS 2.0 minitra sy 2.0 sekondra. Eo amin'ny senior vehivavy 10 kilometatra Iralisin' Irina Marta 7.0 minitra sy 5.0 sekondra avy eo amin'ny 3FB ary larana faharoa Solonjanahary Ema 7.0 minitra sy 2.0 sekondra avy eo amin'ny Cospen ary larana fahatelo Fanomezatsoa 8.0 minitra sy 3 sekondra avy eo amin'ny Graz Radom. Dia ino vaovao makasika ny Messine ihany koa no entintsika manakatona ny fandaharana amin'n'ity harivariva itya nakasitrahana foana ny fiarahana taminao hatramin'izay a na dia izany ary dia tsentsy isaotra ireo namana niarana nytosa ny fandaharana tamin'ny tenako a teo ny namana Norbert Akotomalala zay niarana anao ny fanadihadiana i Bosco no naka ny sary i Rodin Bama sy Romain kosa no nandrindra ny sary sy feo ho tonga tany atokantranontsika tsirairay avy tany dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Svelte Fitness Club nanolotra anao teo. Voulez-vous perdre jusqu'à 30 kilos, changer de garde-robe ou avoir une taille plus fine et plus svelte? Votre souhait sera exaucé chez Svelte Fitness Club Cisa Bypass. Tout est possible car nous sommes là pour vous aider à atteindre votre objectif à l'aide du sport tel que le cardio, le full body, le dancing fit, le CAF et la Zumba. Sans oublier le coaching minceur et diététique ainsi qu'un suivi hebdomadaire. Une équipe dynamique, accueillante et professionnelle vous attend. Alors venez vite nous voir.